ka amaly ny fangatahany biary zany hoe tokony anao totondra ny Marseille de hoy za hoe zany ve ny voalala sy biary hoe tsy tia lala zavatra resariny koa de hoe angataka totondra ny Marseille. Salama dole betsaka zany ny miandry ny valiteniko amin'ny fangatahany biary hoe tokony anao seul zay sizy na face à face tsy haiko le fandehan'le izy any Marseille any amin'ny kianja fanaovam-baolina. J'adresse direct amin'ny Koto influenceur familety sady lachère no sady pas loyal de malagasy tsy haiko nanao koa nambarazanahary anao mity maha malagasy anao mety pas pareil comme le malagasy aloha voalohany. Faharoa an'izay laha tena mirefy 1m83 iha 116 kg monsieur Koto sy talikoy laha tena nosoran'ireninao menaky iha zaho 1m67 83 kg. Laha tsy manabia iha je t'envoie l'argent tout de suite envoyez-vous amiko riby na alefaso amiko anaranao complet identité nao comme ça ivilanako billet baka Marseille iha et tu viens samedi misy terrain fanaova foot etiky on va faire un petit combat de rue monsieur Koto. Donc si t'es un homme je t'invite, tu viens ici on règle ça dans le combat de rue, je te rajoute même 5000 € frérot. Avant de rentrer, alohan'ny tsika manao combat, je mets dans l'enveloppe 5000 €, apetratsika amizay olo tianao ame tsara anazy, on fait le combat pendant 5 minutes et tu rentres après. Yake sa, pinama ndraiky tsika bakao pralahy. Ok? Mety mitsinara ngamba fa nangataka misy biary hoe mila anao fasafasa amiko na totondra ngamba ny firetako anazy any Marseille de alohany billet d'avion koa izy de alohany koa na hôtely de mbola piny tsy haiko 1000 € sa 3000 € satria izy so de tsy manambola la Koto izy so de tsy manambola la tongavanany fa izy miandry any zay ny fandehan'le izy de alohany amaleko ny monsieur biary de ararotiko le fotoana anazavako hoe inona no manandanja kokoa amin'ny fiainan'olombelona anankiray, inona ny qualité amin'ny olombelona anankiray satria mantsy anatin'io resaka io de misy hoe ela mifo maraina ela mandeha miasa mitady vola inona moa zany ny fiainana manenganina zavatra ohatry zany fa zaho ozy le ria za manambola ny vola koa izy tsy lany jusqu'à za maty ka za tsy mila miasa tsony satria manambola be de raha mifo maraina de mandeha mivavaka mosquée zay ny ataoko fa ela sahirana miasa ria mitady ny ino moa zany vola ianany la de misy resaka koa faharoa hoe na iasa 7 taona ary la tsy mitovy amin'ny volananako tsy manambola ny volananako. Na zaho mipetraky eto pendant 20 ans zaho afaky tsy miasa, je n'ai assez pour vivre en Europe atoy fa iha migelé forinao mifoha 5h 4h du matin baka antranonao ao avec la glace andeha hiasa hanompo olombelo. Zaho mifoha 4h du matin baka anatin'ny trano misy ahy atoa handeha hanompo zanahary anaty mosquée any. De izy zavatra zany tsara azavaina satria be de be miteny hoe voy Koto zay tsombony Koto zay akoronao zay monsieur milaila so zay teny sasany amin'ny commentaire ao de aloha azavaiko hoe inona no maha olombelona ny olona anankiray, inona ny zava-dehibe amin'olona anankiray, zay no mahatsara azavaina satria makasika na firenentsika ara zavatra zany makasika ny firenentsika hogaganareo fa inona fandehan'le izy satria rehefa ambany niveau intellectuel ny olona zay kany Madagascar zany T3 niveau général moyenne no izy ny banque mondiale de rehefa ambany niveau intellectuel sy ambany niveau tsy haiko fahaizana fahalalana niveau na fahalalana dia ny besoin de base no ambony aminy io le pyramide de Maslow
hoe besoin de base zany ny sakafo hoanina, ny tomobile, ny matériel, zay no ambony indrindra anatin'le pyramide. Fa ny olona rehefa miakatra niveau intellectuel, miakatra ny niveau fahalalana, de ary ambony ery accomplissement, zavatra hafa mihitsy no tadiavina rehefa ambony ny nivaon'le olona. De Madagasikara zany ny zavatra ambony indrindra de ny fananam-bola. Niza zany ianao le qualité humaine tsy fantatry ny gasy na tsy takatry ny gasy, de zay mahatonga ny firenentsika totongana miara-maty. Satria zao inona moa mahatonga ny olana am'izao fotoan'izao Madagasikara ao? Inona mahatonga ny crise be Madagasikara ary tsy matafara Madagasikara mihitsy? Satria olona anankiray, olona manam-bola be anankiray afaka mividy ny miaramila, afaka mividy ny ACC, afaka mividy ny CENI, afaka mividy ny antenimieram-pirenena, afaka mividy ny antenimieram-olona, afaka mividy ny fitsarana. De maninona no azo vidina daholo reo? Tsisy manana honnêteté mihitsy ve na amin'ny miaramila na ny fitsarana? Ianao olona nanao olona sermenté, manao fianianana ianao anaja ny lalàna, ampiatra ny lalàna, de maninona no azo vidina? Totrany koa ny zandary. Ny zandary inona moa zany? Ny asany de ampandala ny lalàna, zay ny asany, zay no fianianana, zay no iainany mandra-pahafatiny. Ary ny fandavatenany hiditra amin'ny asa io de zay ampiatra lalàna zay. De maninona no azo vidina ny zandary? Azo ampiasaina gauche et droite. Tenena makarena reo, satria tsy manana an'izay qualité humaine zay intsony, tsy manana an'izay maha-olombelo zay intsony, fa ny volana ambony indrindra. Volana ambony indrindra amin'ny malagasy zany, io resahany biary io, volana ambony indrindra de tsy manana an'izay loyauté, tsy manana an'izay honnêteté, tsy manana inona moa zany personnalité. Jereo zao ny sasany mivarotra fanahy, misy sasany mbola politika de mivadika satria vola, toerana, vola. Zay no mahafaty Madagasikara. Zay ny tsaopany Madagasikara. De possible ve am'izao crise zao mahatsika zao? Possible ve hoe olona anankiray afaka manao zay tiany atao na miaramila, na lalàna, na rehetrarehetra, satria matim-bola daholo no la rehetrarehetra. Tsy possible mihitsy zany ty andafy ty, satria no la ty andafy ty manana an'izay honnêteté zay, manana an'izay personnalité zay, tsy azonao vidina vola na amin'inona zay. De io zany nataotsika hoe na ny collectif de candidats, de eo koa de fa misavoritaka koa, satria eo koa le fitiavatena, fitiavatoerana, fitiavana voninahitra, fitiavana vola, de tsisy raha manjary, de miara-maty eo tsika rehetrarehetra noho zavatra zay. De eo ny mampitovy amin'ny Big MJ hoe Big MJ manam-bola, de rehefa manam-bola Big MJ na manala kilote na vehivavy sur scène tsolana, na mitolona vehivavy mikapokapo vodiny vady sur scène tsolana, na misaingy manambady aseho rehetrarehetra misaingy manambady zay tiany Big MJ atao de manaraka vodiny Big MJ dao ny olona amina million, satria hoe Big MJ manam-bola. De eo zareo mitena anao tsy madigny Big MJ zao za oariny zareo amin'ny Big MJ, nefany Big MJ raha ino moa zany ampoarina. Resaka fianarana ve Big MJ maresy, resaka intelligence ve Big MJ maresy, resaka mozika ve Big MJ maresy, resaka sport ve Big MJ maresy, resaka culturel, connaissance générale, rehetrarehetra tsisy zavatra aresan'ny Big MJ na mihitsy na ndray. Fa maninona zany ampitovina Big MJ? Satria le nivaon'le olona ambany de eritreretiny fa io geste ny Big MJ amin'ny vola io no ambony indrindra aminy. De resaka ohatra koa zany resaka teo misy miteny koa hoe resaka Ravalomanana, tamin'izah manakina Ravalomanana amin'ny anina reny. Da ialahy ve ampafiny Ravalomanana olona manana orinasa, mana zao. Tsy zay foana no ampitovina olona amin'ny fiainana. Fa araka ny teniko tamindreo mandeha hoe za tsy maniry ny fiainany ny karana milliardaire ny mahajamba, satria tsy zavatra ataony ny fiainana raha tsy mitady vola. Tsisy distraction. Na Ravalomanana reo fa nahita Ravalomanana ino naka vacances amina 5 étoiles na voyage taiza nefa izy multimilliardaire na ihany Rajoelina.
ka raha vo zay vola zay no ambony indrindra dia zao mahazo a Madagasikara zao. De verenako resaka biaro ampitainareo amin'ny biary de zavatra tsotra fotsiny nefany raha ohatra mandinika le olona hoe biara izy nilaza fa nangalatra vola nanondrana boîte de rose izy nanondrana volamena izy niaraka anao kolokolo fitondranareo izy ny teny zany tsy diffamation zany na accusation fa izy ny teny zany ny vidéony de olona nangalatra are pirenena vola pirenena nodikodina vola pirenena de zay ve no afahana migesta hoe za manambola be na tsy asa amin'ny ina moa za mandrapahafaty tsy solana fa mandeha vavaka mosquée de eo raha mandiniky nareo reo le mitabataba amin'ny commentaire reo de hitanareo logique ve zany wa mangalatra vola Madagasikara mangalatra ny are-pirenena manody kodimbola mbahoaka mampifadiran'ovana ny firenena anankiray de nefa aveo mandeha mivavaka ny zavatra ataony isan'andro de logique ve zany aminareo fa za nalazainy fa mifo maraina mandeha miasa raha olona misaina sy olona mana fahalalana de zay no ambony kokoa miasa amin'ny herintsandro amin'ny heritsaiko amin'ny honnêteté amin'ny dignité na kely vola azoko na tsy azo million fa za au moins miasa ampamendrehana miasa amin'ny herimbatako sy ny heritsaiko zay no ina moa zany ivelomako sy amelomako ny zanako misy tena ala réceptionniste zao na réceptionniste ary ka réceptionniste matafavoaka ny zanako ingénieur ny anakiraha voaka ingénieur ny anakiraha manao master am'izao fotoana zao voaka ingénieur tsy amina école ratsiratsy zany fa centrale supérieure à Paris so izy miasa amin'ny groupe consulting multinational izy au Paris ao ny faharoa mianatra manao master en Los Angeles zanako faharoa ka na réceptionniste na mpanasa vilia amiko ambony be zany valeur zany ambony be zany valeur zany de eo am'izay zany zany anazava aminareo hoe inona no qualité tadiavin'ny olona amin'ny tany mandroso fa tsy Madagasikara amin'ny tany mandroso de be de be ny recherche scientifique de be de be koa ny sondage ataon'ny manampahaizana afatarana inona ny valeur ambony amin'ny olombelona anankiray na ny qualité ambony amin'ny olombelona anankiray raha ty tsy hoe raha ty moa zany fa eran'izao tontolo zao amin'ny tany mandroso de rehefa natao ny sondage de misy atao hoe palmarès zany karazana hoe zavatra ambony indrindra les 20 qualités les plus recherchées na amin'ny resaka ino moa zany l'autre sexe ohatra zany amin'ny fiainana zany hoe inona ny tadiavin'ny sipa aminao raha ty andafy inona tadiavin'ny bandy aminao raha sipy anao hoe inona zavatra ambony indrindra tadiaviny zareo aty andafy amin'ny tany mandroso fa de ny 20 qualité ambony indrindra tadiaviny zareo rehefa natao ny sondage voalohany indrindra de honnêteté numéro 1 honnêteté de ahoana ny kanesy biary izy no honnête zay sy biary raha biary nanodikodina vola sy ny nangalatra de nitsoka io honnêteté ny olona ty ny ambony indrindra numéro 1 faharoa maraka zany le sens de l'humour zany hitanareo ngamba za fa manana humour biary hoe manana sens de l'humour sa izy mihitsy ny ridicule amy zavatra ataony de ny fahatelo l'écoute intelligence izy ny intelligence zay sy biary tsy miresaka vola mihitsy ny olona na ny kely fa ny qualité humaine de ny respect tendresse beauté sympathie fidélité joie de vivre izy manana joie de vivre authenticité générosité optimisme confiance en soi zay zany farany ambony indrindra tadiavin'olona de honnêteté de ny loyauté de raha ivadika koa tsika amin'ny qualité itadiavan'ny mpampiasa ny qualité tadiavan'ny mpampiasa quelles sont les plus belles qualités humaines de honnêteté ny farany ambony indrindra le sens de l'humour tendresse fidélité joie de vivre de raha ohatra saka milieu professionnel l'izy de prise d'initiative amin'ny voalohany écologie de loyauté zany fahamarinana franchise amin'ny fiainana
tsy manana loyauté zany tsy mangalatra tsy mandainga sympathie bienveillance apprenti de honnêteté tafiditra foana loyauté sy honnêteté amin'ny qualité humaine na ny ampiasana io na amin'ny relation humaine hoe ame lasy vehivavy io hoe izy nanolo alaiko vady de eo am'izay zany ny masamihafa ny sipa aty amin'ny tany mandrosy sy sipa Madagasikara le vola aloha manambola be ka ninina ina moa zany fietsika totakely jolamboto ataon'ny bigy amji sy ny tsy fisiny sainy de ambony be am'zareo zay mahatonga amina million ny olo manaraka satria ambony be fa ny aty de nina moa zany ny honnêteté ny sens de l'humour ny tendresse zay ny ambony indrindra amin'ny resaka sexe honnêteté tsy miraraha zay vola zany ny sympathie tsy miraraha zany tsy zay ny ambony indrindra aminy ka zay zany nazavako amin'izy hoe be dibe miteny tsy manambola lobiary vola nangalarina ve de afitovinareo amina miasa piasa madinika miasa ampamendrenana amin'ny honnêteté sy loyauté ka amaly ny fangatany biary zany hoe tokony anao totondra ny Marseille de hoy za hoe zany ve ny niveau laly sy biary hoe tsy tia laly zavatra resariny koa de hoe angataka totondra ny Marseille de za zao ve de eritreretiny la biary fa azo lavidina vidianako billet d'avion la de vidianako ino moa zany hôtely la payeko hôtely za zao de aleo mihitsy tsy miresaka satria ambany loatra ny vola ny biary ambany loatra sady za d'ailleurs raha ohatra andeha any Marseille afaka mividy bien za hitanareo za teo tamin'ny voalohany taona tany Los Angeles teo tany New York teo tany Norvège zay tiako aleha manana vola azoko anaovana an'izany na amin'ny hôtely iny na hôtely iny na de piasa madinika la zay lafa tsy mampaninina fo maraina miasa tsy mampanina mihitsy amin'ny herim-batako iny tsy sarakaraka madino saiko manana conscience fa nareo tsy manana conscience de ambony be nangalatra vola amina million de mbola mieritreritra hoe manana prestige manana valeur fa ianao am'izay zavatra zay de mieritreritra anao fa fiera anao am'izay zavatra zay nangalatra vola be de zay no eto manam-piangonana any mosquée ambany loatra niveau fa en tout cas za tsy ady amla za afaka fanerasera amla na tonga tela miaraka misotrosotrinina satria saiko tsara zavatra natao la no ampamoaka fa saingy tsy hainy la nanao an'izy dommage efa saiko mba nangataka teto hoe ame numéro ny biary afahana miantso anazy coachena anazy fa la nanoratra tao amin'ny andro tao hoe tsy afa tsy ala ihany no anampy ala anaty le débat de reny ala reny ridicule nomezan'olo reny ridicule tsisy valeur antsoa la am'zao tokony tsara lizy fa le tsy fahaizana moka lizy fa za tsy ady amla raha misy fotoana za mandalo amparena en France hitady ala de afaka miresaky tsika fa tsisy tokony adivana mihitsy inona tokony adivako ala fa raha manontany hevitry ny olona ahoana ny débat nataonareo sy biary nataony biary tamin'ny sega de za tsy afaka tsara velatsy tsy afa satria za manana zay loyauté zay manana franchise zay manana honnêteté zay de tsy afaka nianatsara ny biary foana na de niaraka atsika tany amin'ny avatoro tsy afaka fa tsy maintsy miteny hoe zéro anaty le débat ridicule de ve rehefa ridicule izy de manao vidéo koa imezana me zay ka na meve zay natezitra la amiko tsy mampaninina fa ridicule za raha atao la de tsy maintsy imezana ka raha mangataky la hoe anao selasela tsy aza eritreretina akory zany hoe possible satria tsika tsy mitovy zay zany izy